Ry havana malala, am-pifaliana izao antsika mifanatri-tava toy izao indray, hihaino ny tenin'Andriamanitra indray, fampianarany koa e, mba hahazoana ny famonjena ho fanompoana Azy. Ao aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy, 20 febroary, 2025, ibanjina antsika ny lohahevitra hoe Mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao an'i Jehovah, fa efa nanao fahagagana izy. Ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina nahavitany famonjena. Jehovah nampahafantatra ny famonjeny, teo imason'ny Jentilisa ny nanehoany ny fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely izy. Efa nahita famonjena Andriamanitsika ny vazan-tany rehetra. Amen. Sasao madio aho ho afa-keloka. Ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Mpanota tsy mandà, kanefa ela mamela, mamela, mamela e mamela. Ny heloko, ny heloko, Jehovah ô. Sambatra ny olona, izay voavela heloka, sy voasarona ny fahotany, Izy no handova ny fiainana mandrakizay. Mamindra, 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 mamindra. Mamindra fo amiko Ianao, Jehovah ô, Jehovah ô. Mamindra, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko, Jehovah ô. Fa be ny heloko. Sasao madio aho ho afa-keloka. Ho mendrika ny lapana. Ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra manaja ny safidin'ny tsirairay Ianao, ka mahay mampiaiky ny olona ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza Anao Ray Masina izay Tompo noho izany, mivavaka Aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay izany indrindra dia mangataka ny famindram-ponao izahay. Mamindrafo anay ary mamelà ny helokay. Levony ny fahotanay. Afaho izahay. Fenoy ny Fananao Masina izay hanazavanay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao, izay hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra izay mamonjy anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amena. Ry havana malala, ny ofonaina omena antsika amin'ity anio ity dia hitanao amin'ny Filazantsara nosoratan'i Matio. Matio toko faha-13, ny andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-15. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary dia nanatona ny mpianany ka nanao taminy hoe, Nahoana no fanoharana no nitenenanao aminy? Ary namaly izy ka nanao taminy hoe, Satria ianareo no navela hahalala ny zava-miafina any amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa ireny kosa tsy mba navela. Fa izay manana no omeny, ka hanana be dia be izy. Fa izay tsy manana kosa, na izay ananana aza dia esorina aminy. Ary noho izany dia fanoharana no itenenako aminy, satria mijery izy, fa tsy mahita, ary mandre izy, fa tsy mihaino na mahalala. Dia tanteraka aminy ny faminanian'i Isaia, izay manao hoe, Handre mandrakariva ihany ianareo fa tsy hahafantatra, ary hijery mandrakariva ihany ianareo fa tsy hahita. Fa efa adala ny fon'izao tontolo izao, ary efa lalondalovina ny sofiny, ary efa nakipy ny masony, fandrao hahita ny masony, sy handre ny sofiny, ka hahalala ny fony, dia hibebaka izy, ka hahasitrana azy Aho. Amena. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amena. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy izao tontolo izao, hamonjy anao koa. Nofonaina vakiana tamintsika teo, henontsika, Matio toko faha-13 andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-15. Teny taorian'ny fanoharana ny voa nafafy izao mofonaina izao ry havana, izay nambaran'i Jesoa Kristy. Misy ireo tsy nandaitra ary misy koa ny nandray tsara ny voa. Torina sy afafy hatrany ny teny fa tsy maintsy hisy ireo handray sy hankatò ary hitombo. Izany indray avy ny andininy faha-11, handray sy hankatò ary hitombo. Raha ny fampianaran'i Jesoa eto dia mazava fa misy olona efa tena natao handray ny teny fiainana ka mandaitra aminy izany. Tsy hoe mandaitra fotsiny ihany fa tena mitombo amin'izany izy ary mahalala hatramin'ny zava-miafina momba ny fanjakan'Andriamanitra. Nifidy olona ho amin'izany Jesoa, anisan'izany ireo mpianany izay manaraka Azy hatrany ka tsy nivadika. Nitombo ny teny ka nanana be izy ireo ary afaka nizara. Mila olona tahaka izany ny Fiangonana ry havana, hamafy ny teny tsara ho an'ny rehetra fa maro ny mbola tsy mahalala ankehitriny. Fa izao koa, hanamafy ny fony, izany koa andininy faha 14. Misy karazan'olona izay ambaran'i Jesoa fa tsy mandray ny teny, mafy fo ka tsy miova na manova ny fanao na dia mandre ny teny aza. Amin'ny fotoana sasany ry havana, izay efa norenesiny aza dia mety tsy ho tsaroany akory. Ny fiangonana dia mahatsiaro ny fisian'izany, kanefa Andriamanitra ihany no tena mahalala izay ao am-po. Tsy mahazo ketraka noho izany anefa izay mitory fa na i Jesoa aza dia mbola miala neny ary mbola manaiky hanasitrana azy. Ry havana malala, torina hatrany ny teny, lazaina ho ren'ny olona rehetra ny filazantsara fa izany ny antom-pisian'ny fiangonana. Mahazo tombony ireo izay efa nandray sy nankatò fa entina am-bavaka ihany koa ireo tsy mety mihaino mba hiova ka hibebaka. Raiso izany ry havana, diniho ny tenanao ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny fonenana nomenao anay fa tsy maintsy toriana sy afafy hatrany ny Teninao. Ary tsy maintsy hisy ny handray sy hankatò ary hitombo, ary ao koa ny hanamafy ny fony. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay Aminao izahay. Ho tarihinao sy ho havaozinao isan'andro. Ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary iorenan'izany. Eny, hamonjy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka nasahana ireo marary mila ny vavakay. Ampielezanao ireo mana-manjo, anohananareo marefo sy olona sahirana, itsinjovanareo any am-pigadrana, hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny fihiranay, Tompo ô, ka hiasa mahery ny Fananao Masina amin'ireo toko mpandraiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, Mpamonjy anay, nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe. Ranay eo Izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Mihaona anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Jehovah hampiaro anao, Jehovah ny fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba hamely anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao, na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.